Mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata, 16 septambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia, 17 septambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hery ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tombanana ho telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja manomboka ny alakamisy 18 septambra 2025 maraina. Mahazo fampitandremana miloko maitso ny any Morombe hatrany Taolagnaro. Entanina izany ny rehetra mba hanaraka sy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Hanorina malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na Herin-dranomasina. Avon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andraona amin'ny tsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Mahanoro. Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolanaro. Andrahona amin'ny tsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolanaro. Anonjabe na hery ny ranomasina. Avon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsinanana. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, manodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andraona amin'ny tsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,7 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andraona amin'ny tsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bombaomby amin'ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny rivotra any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra.